Mpivarotra 200 teo amin'ny lalana anelanelan'ny pavion Analakely no nafindra manoloana ny Esplanade Analakely. Isy ny toerana atokana ho an'ny mpivarotra isy ihany koa ny lalana ho an'ny fiara raha ny fanamariana avy amin'ny Talie misana ny fahasoana ny tanan-dehibe eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Mikasika izay vaovao izay indray no arahantsika manaraka. Tsy amidy amin'ny karanana sy noho ny tanin'ny commune ary ny fandaminana napetraka dia mba ahafahana mizara ny toerana ho an'ny mpivarotra sy ny fiara raha ny fanamariana noety ny talemisana ny fampandrosoana ny tanan-dehibe izay nidina teny Analakely ny maraina teo. Ny olona sahirana ihany no tsotsovintsika eto, tsotsovin'ny be ny tanàna. Fa mpanankarena manangana fivarotana izy rehefa te hivarotra amin'ny fivarotana. Tia dia toerana natokana be ny tanàna hivarotana mpivarotra amoron-dalana izay olona sahirana. Fa tsy olona mpanankarena ny andeha hivarotra amin'ity toerana ity. Tanin'ny commune tsisy amidy amin'ny karan'izany. Raha misy fanampiana ataontsika hoe mpiarabelona eto Madagasikara, ny amin'ny ametrahana ny ataontsika fiarovana ny arabe sy ny lalana, fanampiana izany fa tsy mivarotra tany izany ny be ny tanàna Antananarivo ary tsy mbola izy izany. Tsisy izany mbola be ny tanàna ny eto. Misy amin'ireo mpivarotra no milaza manaiky ny fandaminana. Ka io nge zay nge ohatrany hoe zanak'asy ray aman-dreny nge zao ny commune sy ny mpivarotra. Rehefa ny ray aman-dreny kosa ave mametsaka ny zanaka eto anao mipetsaka mba tsy ho voadonana tomobile ny hoe ary amin'ny trottoir mandeha mba tsy ho voadonana bisikileta dia tsy maintsy manaraka amin'ny fandaminana eo. Ny atody koa nge tsy miady amin'ny vato fa izay ametsahana eo ihany aloha zany hoe eto dia eto. Hoaiza moa zany zay raha hoe roahana tanteraka eo ary zaranay ary aloha misy mametsaka hoe eto aloha. Voalaza fa raha mbola misy ny mpivarotra tsy manara-dalàna sy tsy manaraka ny fandaminana dia horeofin'ny commune Antananarivo renivohitra ny entana satria efa nomena toerana tsara sy milamina ny mpivarotra.